Rallye de Miracle 2010 Toamasina. Eto an, tao anatin'le teny teo an, dia efa nanomboka nisy olona nandray sahady. Misy olona ao anatin'ny olona ao an, manana problème izy tamin'ny sofiny droite, tamin'ny sofinao droite an, efa tsy nandre mihitsy le sofinao amam-polo taonany maro le izy. Efa manomboka hoe amam-polo taona mihoatra ny folo taona zany le izy. Raha eto ianao an, tiako hametrahan-tanana le sofina tsy hiverina tsony harenina mandrakizay ah. Atsakano ambony ny tananao raha ento. Taiza le sofina tsy nare mihitsy? Ao le marenina? Izy roa fa maheno tsara izao. Marie Francine. Marie Francine. Tiava mafy eo an'Andriamanitra e! Haleloia! Ny Hazon'ny Vankolakana dia tsy fiangonana fa iraka natsangan'i Jesosy Kristy avy any Nazareta ho fampiorenana ny finoanao amin'ny fahatokiana ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fahaiza-manaony. Ny Hazon'ny Vankolakana Hanampy anao amin'ny fotoana rehetra, vonona ny hanompo anao satria mpanomponao amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra azy. Asa fanompoana, fampiorenana ny fiaraha-miasan'ny fiangonana rehetra, ary misokatra ho amin'ny asa fitoriana ho amin'ny fampiombonana ny tenan'i Kristy ho iray no tanteraka ny hoe mba ho iray ihany izy rehetra. Ho tahin'Andriamanitra. Tsofy ny Fanahy Masina. Izay matimaty rehetra dia velombelominy amin'izay. Izaho Jehovah Andriamanitrareo dia tsy miova. Jehovah tsy miova, Jesosy tsy miova, ny Fanahy Masina tsy miova. Izay nataony tamin'izany, afaka averiny androany hariva. Izay ifanatehany izahay, hitondra an'ilay fanovana. Ary noho ny fiasan'ny Fanahy Masina, afaka ianao miala eto amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao miala eto amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny toerana rehetra lalovan'i Jesosy dia misy zava-mahagaga mitranga foana. Tamin'izany tany Galilia, androany hariva eto Tamatave e! Firy ny faly fanao zavatra eto Andriamanitra e! Mitiava mafy eo an'Andriamanitra! Haleloia! Le tsy in ary zao ny ataoko ary e? Manao ohatr'izao. Aleloia! Inona ny ataoko? Aleloia! Zao indray ary e! Mitiava mafy eo an'Andriamanitra. Mitiava mafy eo an'Andriamanitra e! Aleloia! Aiza ilay somare? Nandritra ny firy taona ilay izy? Dimy taona? Nicolas. Ya. Maheno. Henoy tsara an! Ity lehilahy ity an, mivoa teo amin'ny tendany eo dia tsy afaka niteny mihitsy fa ny gêner anazy izany ilay zavatra mivoto an, tsy manokatra ny tendany. Androany izy an, mahavita miteny hoe Jesosy. Avereno ilay izy. Nandritry ny folo taona tompoko. Nandritry ny folo taona izany. Avereno hoe Jesosy. Jesosy. Mitiava mafy eo an'i Jesosy e! Haleloia! Dimy taona paralysé sur chaise roulante androany efa manomboka mitsangana efa manomboka mandeha Tehaka mafy an'i Jesosy e! Rallye de Miracle 2010 Ny malemy ampatanjahana satria fanovana mahagaga miaraka amin'i Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra ity zazalahy ity izany sady tsy afaka mitsangana ohatran'izao no tsy afaka mikisaka nandritry ny 16 taona. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa mijoro izy izany afaka mijoro dia afaka mikisaka ny tongony. Alefaso hoe jerena. Jereo. Aleloia! Voninahitra ho an'Andriamanitra Pasteur fa ity zazakely ity sady tsy afaka nitsangana no tsy afaka nandeha hatramin'ny fahakeliny. Oh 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 eh! Mahagaga Andriamanitra sa tsy mahagaga? 102 taona, tao anatin'ny ray taona izy tsy nahita, zany hoe jamba zany a. Ankehitriny efa afaka manisa amin'ny alalan'ny ratsan-tanana izay nanaovany essai teo a. Firy ty? Atao micro. Roy, dimy, efatra, efatra, ray, sisy. Ralisa tsy rali e! Ralisa tsy rali e! 27 taona nalemy reto ny bekiany tsy mampino anao angamba fa hatrany amin'ny toerana nisy azy tany aoriana tany ambara-pihaonany eto amiko eto izao a dia nandeha irery izy, tsy nitondra an'ireto intsony izy fa nafahan'i Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra Pasteur fa ty ramatoa ity zany hatramin'ny nahaterahany dia tsy mahita fa manjavona ny masony. Androany nefa izy efa mahita tsara. Fitiavana mafy ao an'Andriamanitra e! Inona zao no ataoko? Inona zao ny ataoko? Haleloia! Woo! Fitiavana mafy ao an'i Jesosy e! 77 taona, narary ny masony a, natao opération a, arakaraky ny nandidiana ny masony tsy nahitany, nanjavona foana ny masony efa ho herintaona izay, omaly izy naterina posy teto fa tsy nahita lalana, androany izy mahita tsara, zao dia zao. Haleloia! Inona atao pasitera? Inona atao pasitera zao? Ataovy am- ataovy amin'ny tananao ny ataony hoe. Hitako mielangelana. Ataovy, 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 ataovy. Ataovy indray. Ataovy indray. Arthrose hoy ny dokotera. Dia nanomboka tamin'ny fotoanan'ilay hoe vavaka fanasitrana teo, niala teny amin'ny toerana nisy azy izy an, ambara-pahatonga eto amin'izao tsika miteny izao an, jereo fa efa tsy miankina amin'ilay tehina intsony izy an, manomboka efa afahan'Andriamanitra ilay fanaintainana. Atsangano ambony ilay tehina dia mandehana. Rallye de Miracle 2010 Ny malemy ampatanjahana satria fanovana mahagaga miaraka amin'i Jesosy. Ino? Roa. Ino? Dimy. Ino? Ray. Miafa mafy eo an'Andriamanitra e! Afaka mandeha tsisy tehina. Aiza le tehina? Efa narina le tehina. Nariny any e! Nariny any le tehina! Io izy tonga eo tsy nitondra tena mitiava mafy eo an'Andriamanitra e! Haleloia! Ah. Fahagagana, fahagagana. Iardi kely a, 22 volana. Tsy nisy testicule nandritrin'izay andro niainan'izay. Création. Tsy nisy testicule teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Olona tsy nisy testicule hatramin'ny nahaterahany namoronan'i Jehovah androany hariva e! Fanovana mahagaga miaraka amin'i Jesosy.